Mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 18 jolay 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 19 jolay 2026 amin'ny 6 ora maraina. Mila malina hatrany eny an-dranomasina na tsy misy azy ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomba hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana tandrifindrahona indrindra ny alina, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky ny tanjona Bobaomby, an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja andinina ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifindrahona vitsy ny any avaratry Nosy Bora, andrahona amin'ny tsitokotoko ny any an-kafa. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 1,8 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana tandrifindrahona ny alina sy ny vao maraina. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny tolakandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Andrahona Mahalana, ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja andinina ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimon'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Toliara, adin'ny-mpanonjana an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona vitsy, ho avy atsimon'ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona vitsy, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na atsimo andrefana kosa ny tolakandro ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava, hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifindrahona vitsy ny eo anelanelan'ny Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby, indrindra ny alina sy ny vao maraina, ho maina ny any an-kafa. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra.